Ya, dia tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy indray. Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Stéphanie, Paradisako ny lohateniny. Mora be ilay hira, mampiasa accord anaky efatra amin'ny ankamaroan'ilay hira, dia rehefa avy eo any amin'ny refrain misy accord iray vaovao fotsiny. Bien. Dia zay, alors tonga dia atomboka. Ny intro dia ohatran'izao ny accord roa voalohany. Ok, zay ny accord voalohany. G mineur izy ity, dia ohatran'izao aloha ny fandehan'ilay mélodie. Ok, manomboka eto amin'ity E bémol ity. Dia rehefa avy eo maka ato amin'ny B bémol ianao dia. Ok, zay. Ohatran'izao zany le G mineur raha ty. Ok, ty B bémol ty mahatonga anazy G mineur. Ok, rehefa avy eo le mélodie faharoa. Ok, mahatonga amin'ity D ty indray no mandeha. Dia rehefa avy eo. Dia ity a G, E bémol, E bémol majeur. Ok. Passage faharoa. Ok. Ok. Ity a B bémol majeur. Ok, afaka asianao an'ity D ity izy na tonga dia ity C ity fotsiny fa mila asiana an'ity F ity. Ok, na asiana an'ity B bémol majeur. Ok, dia asiana an'iny ihany F majeur. Ok, F A C, iny mahatonga anazy F majeur. Zay. Dia ireny accord rehetra rehetra ireny a, tazomina 4 barres daholo. Raha ohatra ka manahirana anao mitendry an'izay mélodie izao a, dia ataovy tsotsotra fotsiny. Un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, dia reo un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, zay fotsiny. Ok? De rehefa manomboka le hira le le accord mitovy ihany fa ohatran'ny manomboka tendrena miaraka daholo am'zay le le naoty manome an'le accord de tapitra zao le te F majeur teto de rehefa hoe ok un deux trois quatre de rehefa avy eo mankany amin'ny E bémol. Ok, misy an'iny. Deux, trois, quatre de. Deux, trois, quatre, un, deux. Ok. Miaraka amin'ny tononkira. Aminao aketo, aminao mety anay. Ok. Fahinako. Dia eo amin'ilay fahinako ilay F majeur tendrena deux barre anankiroa fotsiny, un, deux, dia misy mélodie. Ok, dia miverina. Iny a, A, B bémol, C, dia F, dia miverina. Zany hoe. Un, deux, dia miverina indray, ok? Zaho tafisento, azoko azoko ny aminay, fahinako, ok? Zay. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny pré-refrain, G mineur, ny accord tsy miova fa mitovy ihany, fa somary atao ambanimbany kokoa. Koa anao akeo. Dia revy eo. E bémol. Dia revy eo. B bémol. F majeur. Ok. Dia rehefa tonga ato amin'ilay F majeur eto ianao an, tsaratsara kokoa angamba ny atao aty ambony aty izany e. Miadana za ankilanao io. Ok, izany hoe. Misy an'ity F ty, de revy eo mélodie E bémol D C, zay. De tapitra zay mankany amin'ny refrain. De rehefa tonga amin'ny eo amin'ny refrain, ny accord mitovy ihany fa le asiana somary filirony kely fotsiny le izy, de ohatran'izao ny faneny. Miaraka amin'ny tononkira G mineur 7 satria asiana an'ity F ty, ok, zay mahatonga anazy mineur 7. Anao valerako, paradisako. Ty zao E bémol majeur ihany fa asiana an'ity F ty izy de lasa ad 9. Ok. Paradisako, baby tano tano zaho. Le F ty zany tazomina foana, B bémol majeur. Tano tano zaho ho anao. Ok. De eto am'zay le accord vaovao. Anao valerako, paradisako. Baby tano tano zaho ho anao. Ok. Eo am'le faharoa zany ianao, anao valerako. C mineur fa tsy G mineur 7 intsony, ok? C mineur, ty E bémol ty mahatonga anazy C mineur. Ok, de miverina E bémol. Afaka asiana ty basse ty. Paradisako, baby tano tano zaho ho anao. Tano zaho ho anao. De miverina mankany amin'ny intro le izy. De ny ambin'le hira mitovy amin'le hitantsika teo ihany. Ya, de zay aloha le hira iray manontolo. Eny ary aloha fa de mazotoa e.